Akory kay. Fananandray. Akory kay. Fananandray. Akory kay. Brian S. Akory kay e, manasa tika anaraky ty vaovao, ty vaovao. Akory kay e. Talily an-tsary, talily an-tsira, talily an-kira, tsy mitanila. Ankafaliana indray no rahabananao androany, manany ihany fa ny vaovao mena ihany zany. Tonga indray zay telo mitsamma, mazotoa zay mihinam-bary aza mitsamtsamma. Akombono ny vava, sokafy ny sofina, fotantaraiko anao amin'ny andininy sy tokony ny zavatra nisongadina ny herinandro lasa. Ampio kely ny volume dia maka place, fa toy ny mahazatra, comme d'habitude, tsy maintsy asiana cause kely amerina tadidy, fampatsiahivana le lalana tena izy ho amafisina amin'ny lehibe, anazarana ny ankizy. Rehefa mahazo zavatra de manao merci, tsy miandry tenenina foana hoe qu'est-ce qu'on dit. Rehefa mangata-dalana de manao azafady, na ambany tanàna ianao na ambony grady. Mila mifanaja sy manao ny tsary sika. Raha angalatra ve isotra ny mpanao politika, fa ho gaga eo izy ahita fiovana mipoitra tsy moramora avaty ambany. Inona indray ny vaovao mihetsika vera prezy? Jereo zao aloha zany manatavy bourbonaise, nandeha nianatsimo ny tenany leroa tany amin'ny faritra Androy, Ampanisy, Beloha, mikasa ny anamboatra pipeline lava be 225 kilomètre edina amikere. Raha tsorona de canal be hitateran-drano, fa maiky ity tany atimo agny ry kaye. Anomboka amin'ny avril ny asa, arosage be ara-baky teny. Rehefa vita misotro de manondraka, de veo miaraha misasa sady tsy miafiafy tsony rehefa mivita. Arabaina ry vahoaka malagasy, misy vaovao tsara de misy vaovao ratsy. Eny e, misy azo tsy atsafina ko no mangidy sira, fantsy atao isainana marao ny sary. Ary minisitra vaovao aty no masovarina, fantatsika tsisy vina i Madame Lalatina, ministry ny kolotsaina sy ny serasera. Mba jereo hatrany fotony, ampitombo ny valera ny rapy, ny hira na ragga na reggae nareo zay nentim-paharazana atao mivelatra be. Fa itoy atsoatsy ihany koa ny fanamboarana fanarenana ny rovan'ny manjaka miadana ho feno 60 taona ny verenan'ny fahaleovatena amin'ny 2020, hoy ny filoham-pirenena. Ka namariana an'izany dia amboarina anaty rova zay mariky ny mahiray antsika tsy miova ro ataony zany, na tsy isy amatsy vola manomeza kely mba namboarana ny rova. Anala satroka fanjarako ny teny fanajana ho an'ireo ray aman-dreny, izara tonkiry, izarazara kolotsaina, atao vaovao ankira, tolotra ho an'ireo mpiaino. Amiko manokana za mitokatokana, vahoaka mitambatra tsy misy mikorotana, vonona nangana fa tsy androdana, ny ao atsimo sy avaratra zelofana. Aleo atomboka amitsirairay ny fiovana, ndao hiara-nadio ny tanàna, atao mibikabika na fiteny na fitafy, zalomaka foana malagasy ny andro. Vaovao mahafaly ho an'ny mpamily, raha mba tsapanao tokoa mantsy fa iny lalan'iny de loharano ipoirana fahasorenana ianao sady efa reraky ny fitaingenana. Vaovao mahafaly hoy aho, satria fa namoaka didy ny Premier ministre Ntsay Christian ny anatsarana ny pirilipa sy gyrophare, ka tsy maharo bokena ireo mpitondra fanjakana, ireo filohana androm-panjakana zany sisa raha misisika ny tokony andeferantsika. Fa raha mbola minisitra, député sy ny tary no manao beloha, de aleo mihitsy ampianarina ianao efa reraky ny kandra tena valaka diny telo manao akoron-drano anosy vavaka ny mbola injay fa mandondona any le jiro manga io, le motara ratsy saina be fanitranga de mihisaka satria sao voatifitry ny basy tsy izy tsony zany hoa. Tsy tokony hipolo sasy hoe andefa jiro manga isisika idepasy miara-miaritra aminay, fa sao de miseho imenasy a. Mifanaja afy izay no zava-dehibe, azasiana gyrophare fa samy tompon'arabe. Mifanaja afy izay no zava-dehibe, ampio lalan-kafa raha tsy tokony elabe. Indray fitaraina mpitatitra tanà Antsirabe zao, lasa 4 heures de temps mandeha tsara amin'ny fiara, 10 minitra amin'ny mi-temps. Ny antony maela, lasa feno lavadavaka, efa saika RN7 mihitsy ny tena mampibabaka, de le tsy fandripahalemana io nge etoany lavaka. Varotra tompoko de aza miala fa dokam-barotra tompoko. Et maintenant avec MVola, gagne trois fois plus d'internet pour la Saint-Valentin. À l'achat d'un Telma Net One Month 2 Go via MVola, gagne 6 Go de data en tout. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Yeah. Wow! Tiako be Cheese Balls. Yeah. Cheese Balls. Partageko. Cheese Balls. Yeah. Cheese Balls. J'aime. Cheese Balls. Be mpankafy. Kifeko lesy. Satria matsiro ery. Cheese Balls. Un café. Cheese Balls. Sur fromage. Tena natoraly. Cheese Balls. Kifeko. Cheese Balls. Tena ekeko. Cheese Balls. Mampitehinana foana. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fa nisy minisitra ray na sarotra tenenina sa tsy naharaka fivoriana ve raneny fa tsy najainy sahady le fitsipi-pitondratena le misisika mpirilipa efa hoe tsy ekena. Efatr'andro taorian'le fanambarana ty minisitra ray de mbola nisisika ihany ka nisy nahazo sary Facebook direct tandremo fa sirika vao hafahafa fihetsika. Tapohan'ny nahazo seza kosa izy de tsy andry ny mpiry mba hisisika fa leo aloha mba hanandrana ka avy ny praiminisitra de nampitandrina fa nga tsy le sôfera ndray no niditra ny androny. Nampalahelo le sôfera fa izy ndray no voaroaka avy any anaty vavaliza moa le baiko no nivoaka. Sa ve le sôfera mihitsy no nanome loha hoe aza matory f'enao ne ministre ramatoa e. Fa raha misy hélicoptère ratsy sanjila de le antsoina hoe Alouette 2 iny efa voatifitry ny dahalo tam 2015 tany, zao ndray izy nianjera tany Tsaratanàna. Anenjehana dahalo hanavotana otage no nitondran'ireto manam-pahefana azy. Tsisy aina nafoy fa ny andro no ratsy. Raha ny fahazoako an'iny le zao lany lasantsy. De maninona koa raha natao contre attaque? Aza midororo hoa fa manala baraka. Ny ankiazy hono le ty le voay teny Mahamasina. Le atidohan'ny lisany avereno amin'ny place. Nisy voay tokoa teny Anosy Mahamasina teny fa tsy ny ankiazo amin'le lazain'i zandry tô zana-boay kely sao mbola any neny teny an-jaridainan'ny Mahamasina ny tanin'andro. Raha ny akaiky indrindra de mety avy ao Anosy izy ity ko tsy efa firy ve ny mpanjono natelin'ny farihy fa nasiana voay tamin'izany tao Anosy Rakoto mba tsy hisian'ny mpaka trondro maloto. Fa de gina sy talanjona ny maro nahita le voay nandady tao an-jaridaina, misy efa nahita fehikibo, nahita kiraro fa ao Anosy ao marina ary sao de mbola misy miaina e! Fa trozona be milanja eo amin'ny 5 taonina no hita faty teny amorontsirak'i Mahanoro, tao ny naka de nivarotra, tao ny naka fa noana, efa be programa be, ny aza ty atono. Na noana takininona aza nefa aleo mitandrina tsy hararirary foana amin'ny asesiky ny tanana, matoa le baleine tonga teo ny fatiny dia maro isan-karazany no mety ho antony. Very, antitra, maratra, marary, nihinana falifaly dia avy eo miditra hopitaly. Fa matetika koa ny mahafaty azy ireny dia noho ny tandrevaka avy amin-draolombelona. Ny fakofako, ny harato, very an-dranomasina, hohaniny na lasa mifatopatotra amin'ny vatany. Loza fa aleo mitandrina ihany isika olombelo mampitaraina ny tany. Aza adino koa ny fety ho anareo mpifankatia, tsy voatery hoe mifankatia fa mety amin'io vao hiara-dia. Saint Valentin zay miantoka ambiance, Dômy rotsikalo Rakoji Villa Blanche. Tsikitsiky nozaraina, tsakitsaky ao azo alaina, tsisy natao ambakaina fa ty Saint Valentin. Enao aza mitaitaina, io ny rendez-vous antsika, ao tsika manao câlin. 14 février, ambiance assurée, à Mandrosoa Ivato eh. Amin'ny ray io de mandeha, zay vonona pare, amin'ny 10 io vao miato eh. Raha hihinana ihany tsy aleo ve? Tsisy! Snack ny volana février. Tsisy! Fromage amle tena danger. Nataoko cheese balls anie mama le frais. Raha te hanampy anay. Mvola oa. Raha te hiantso anay. Veloma mora le sa. Te hifampiresaka anay. 4G fibre ataovy prestige ny minina resaretra. Misaotsy ry kahe, misaotsy akika, nanaraky ty vaovao, ty vaovao. Talily an-tsary, talily an-tsira, talily an-kira, tsy mitanila. Mahavelobe vata.